Vaovao mahakasika ny fiahiana ara-tsosialy indray kosa mba nahafahan'izy ireo niatrika ny fetin'ny Paska dia nisafidy ny hizara ny herinandro lasa teo ny volan'ny fisotroan-dronono ny zokiolona teo anivon'ny Sirama tany Nosy Be ny Cnaps. Andeha ho arahantsika ny andinindininy. Araka ny fampanantenan'ny filoha Hery Rajaonarimampianina dia voavaha ny olan'ireo zokiolona mpiasan'ny Sirama teto Nosy Be. Tatoato miha-sarotro ny fiainana ka raha ohatra ny olo mpisotro ronono zay sady tsy miasa tsy mandray karama no tsy mandray pension dia malakilaky ny fahafatesana ka noho izay isaoragna eram-po eran-tsaigny ny Cnaps sy ny Sirama izay tsy nanadino anay araka ny fampanantenana izay nataony Président ny République mankasitraka ny fitondram-panjakagna izay nagnamia izay ty pension ty. Noho ny fiarahamientan'ny fanjakana dia voaloa ny trosan'ny Sirama tamin'ny Cnaps teo anelanelan'ny taona 1998 hatramin'ny taona 2005. Nidina tany an-toerana nizara ny fanampiana ara-tsosialy araka izany ireo mpikambana eo anivon'ny toniam-pitantanan'ny Cnaps niaraka tamin'ny mpitantana ny Sirama. Amin'izao izany naloa daholo izay tsy voaloa rehetra rehetra, naloa ny Sirama dia miverina amin'ny laoniny amin'izay izy amin'izao. Manana izay zo izay ny Sirama rehetra izany e. Ao ny Ambilobe, ao koa ny Namaki. Vokatr'izay dia afaka nisitraka ny zony ireo zokiolona mpiasan'ny Sirama Nosy Be 117. Za niasa tamin'ny Sirama fa elaela be izy kenefa misy tsilopilopy kely ny mpampiasa tsy nagnefa le cotisation ny Cnaps. Rehefa nijoro ny Cnaps vaovao araka ny fiheverako azy tsy heveriko azoko le anjarako Tamin'ny niasako tamin'ny Sirama, fa noho ny fiasan'ny Cnaps vaovao izy io io, avoa azoko izy Cnaps naka ahy. Nifanindran-dalana tamin'ny hetsika tany Nosy Be ny fizarana ny zon'ireo zokiolona 215 tao amin'ny Sirama Ambilobe. Noho ny fifanatonana nisy tamin'ny tompon'andraikitra tao amin'ny Sirama sy ny Direction Générale ny Cnaps dia nifanaraka Fa Sirama dia handoa ny lasakemboky ny mpiasa nanomboka ny taona 1998 ka hatramin'ny taona 2005. Aorian'izao fizarana rappel sy famerenana ny latsakemboka ary ny fisotroan-dronono izao dia heverina amin'ny laoniny ny fandraisan'ireo zokiolona mampiasa ny Sirama ny zony isaky ny telo volana. Koa entanina dieny izao ireo zokiolona mba hanantona ny tendro sy ny masoivohon'ny Cnaps manerana ny Nosy na koa eny amin'ny biraon'ny Cnaps akaiky azy ireo hikarakara sy hameno ny antontan-taratasin'izy ireo tsirairay avy mba hahafahan'izy ireo mandray hatrany ny zony.